Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tody avy aiza? Nosoratany Haingon'ny Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Hafy. Andro fahadimy. Oady ravaka. Kay, mandrosoa kely dia mipetrapetrasa aloha ihany. Ah, misaotra akia. Tena mila mamoaka ny ato am-poko sy ny ato an-dohako mihitsy aho fa tena mila ho lasa adala eto aho raha izao ny farany. Tsy afaka ho teneniko an'i Riza koa nefa ilay izy fa tena fantatro fa lasalasa no azoko eo. Fa, fa misy inona akia? An? Sady ny olanay mpiray tampo foana matetika mampisy korontana ny tokantranonay. Fa misy inona indray e? An? Loza ange akia e! Ah. Namidin'i Tsinjo daholo ny taninay rehetra any ambanivohitra. Ah, maninona? Izany hoa. Izany no mpiray-tampo amiko ry Ravaka. Leo ihany kosa ny farany e. Tena marina e. Sao dia tokony tenenina miarana izany? Raha izao ve izany no tenenina azy dia tsy korontana eo indray iny nefa. Ah, tsy mamo ndraiky izy e. Tsy mamo? Fa amin'ny firy izao? Ka nitondra ny ankizy nandehandeha ihany fa tsy hitany hono izay atao ato. Izany? Mba mahagaga koa izany ka. Ka nitokonanay dimy mianaka tany amin'ny bara tany ange teo e. Tsy nanan-tsafidy fa nody niaraka taminay. Sady nomeko moraly eraky ny lalana. Asa raha mba ho tonga saina. Hay, aleoko aloha mimehy ihany fa tena mba hafa koa izany. Ohatran'ny mba hitako ohatrohatran'ny ohatrohatran'ny tongatonga saina ihany aloha e. Enga anie aky. Tena kivy amin'ireo anadahako ireo mihitsy ange aky izaho ry Ravaka e. Jereo indray ity hadalàn'i Tsinjo ity. Ah, fa naninona indray Tsinjo? Aiza ny ankizy? Ah, milalao ivelany ao. Fa naninona hoa Tsinjo? Namidiny daholo ange ny tany rehetra tany ambanivohitra ary miarana e. Maninona? Ataovy matotra kosa lety e. Zay izany no nananany vola nividianana an'io trano be an'i Ngarafily io sy nividianany an'ireo vary be dia be amin'ny taoniny ireo. Sa mantsy mba gagako. Nikerika mafy izy hatramin'izay saingy ny teo ihany ny teo. Ko raha tsy inona dia tambitamby koa ireny. Fa nareo izany koa anie ka tena tsy mety afa-kohaka mihitsy e. Sady amin'izay dia lasa mahia kely ohatry ny inona. Hijery fanafody mihitsy aho avy eo fa ohatran'ny ela loatra tokoa. Manao taratasy fitsipahana fotsiny tsika dia miverina amintsika ny tany dia izay. Efa narahan'isy izay olona dondrona nividy an'izany tany izany. Loza koa nge dia misy soniantsika dany nanome alalana an'ilay izy e. Hum, tsy nanome alalana an'izany kosa. Nefa dia tena sonianao mihitsy ny any. Ny ahy aloha dia fantatro fa tamin'izaho ilay sahirana nikarakara an'i Rija naratra iny no nararaotiny. Lazainy fa hoe taratasy manome alalana an-dry dadatoa samy hampiasa ny tany dia tsy namaka aho tamin'izay fa nentim-pitokisana fotsiny. Dia nenao izany ry Miarana oviana? Fa toa raozanao mihoatroatra loha fotsiny. Nandehanan'ilay fatsoralahy iny tarehy amin'ilay firevena tarehy aho. Mody nividianany toaka sady nampiresahany. Ohatran'izay ihany ilay nolazainy taty. Izany rehefa sahy toaka loatra ko. Domin'olona tapany andoherana. Aza mba latsaina moa zary vavy a. Vao mainka lasa ohatran'ny hoe tsy te hisotro toaka izany intsony aho. Raha tsy nisesefana iny toaka iny aho izao, mety mba nanam-potoana namakiana an'ilay taratasy nosoniaviko ihany. Izao ny lovan-janako nafoiko. Dia ahoana ny atao e? Ha? Ka moa izany misy azo atao intsony e? I Tsinjo no terena hamerina ny anjaranay angamba. Ary asiany amidiny tsy misy hatak'andro ireo fa tsy misy manaiky an'izany eo. Fa ho aiza ianao ry Miarana? Ampihinana an'ilay fatsoralahy iny aho. Ao izy! Mipetraha aloha miara-mandinika an'izay ho atao fa tsy misy zavatra voavahan'ny gidragidra ange e! Ka tsy rariny kosa izany ka! Sa ianao hanaiky mora foana? Aza entin'ny fo ohatran'io ry Miarana a! Saina mandinika izao no ilaina. Eny e, fahadisoako aloha ny tsy niteny taminareo e, saingy. Dia mbola manadio tena eo ihany lahy? Tena tsy nampoiziko mihitsy ny nataonao ry Tsinjo a! Ka impiry mba niteny sy nangataka taminao kosa moa aho mba hamarotana ny anjara tanintsika hivotana? Fa tsy nety ianao. Tanindrazana ve dia tokony ho amidy ry le tsy manjary ty a? A? Any ny ambanivoantsika. Nefa izany izao na mba hitondra ny taranaka ho any aza any aoriana any dia tsy misy antsika intsony na dia tany iray dia ary. Ny lova navelan'i dada sy neny rehetra mihitsy no nalefanao. Ka raha sahirana sy mitrongy vao homana kosa ve izay namelana azy, dia inona izany ilay fahadisoanay mivarotra azy, an? Hafatry ny maty izany e! Ka aiza ary ilay maty nanafatra no tsy nanampy anay hiala tamin'ny fahasahiranana hatrizay e? Matoa navelany ho antsika dia efa antsika izany dia izay tiantsika anaovana azy. Izay indrindra. Antsika dia nahoana no elah re le ty no nandidy sy nanapaka? Mipetraha tsara aloha ianao ry Miarana fa inona ary ty a? Ao ndry ry bavy a! Miarana! Tsy hanaiky mora an'izao aho. Zay koa nge lty mba sahirana e! Zay ary no tena sahirana indrindra nefa dia tsy mba tao an-tsaiko mihitsy izany hoe hivarotra an-tsokosoko ny lova navelan'i dada sy neny izany. Elah miverina rakako. Ô ry Miarana, mipetraha tsara ho ahy ianao. Indray no avava a! Misaraha hoa nareo fa nareo ve zazakely e! Ye! Andriakiko! Rija! Rija! Maninona e? Ao aloha mba ampio hanatsaraka an'ireto fa tsy vitako. Aa, olon-dehibe mahalala ny tokony ataony ireo e! Alohan'ny hanao an'izay ataony eo. Rehefa maty alevina. Tsinjo! Andriamanitra o! Izany mba toe-tsainao koa ry Rija! Nga moa ny korontana ataon'ny anadahinao mahataitra azy izany intsony e! An! Dia izany indray izany no ratsy? Ka faly izany ianao mahita an'ireo mifamono ny tsy maty eo? An! Raha izay moa ny vahaolana maninona? Saika haka an'ity fotsiny aho e! Tena tsy vanona ianao ry Rija a! Ie, tena ho alaiko ity hiditra trano ity dia samy ho velesiko mafy amin'ny teny isany rehefa tsy mety ho sarahana a! Izay izany! Izany ary tatazo e! Ah! Mbola tsy saraka ihany! Ny lohanareo indray mantsy no samy ho velesiko amin'ity dia samy vita any rehefa sambotra tenenina a! Menatra koa ry lety manoha joky. Ka na ho vonoin'lah ho faty ary aho zany dia tsy tokony hamaly fa zoky elah. F'inona indray moa izany ny fototr'olana mahatonga anareo miady ohatry ny alika sy kisoa ohatr'izao ka? Ha? Ishii! Resaka mpiray tampo koa izany e, tsy misy idiranao. Afaka mandeha ianao ramose a! Hay! Efa vita ny fampisehoana ka afaka mivoaka amin'izay ianao. Eny ary. Dia rehefa any any ianao dia asaivo miparitaka amin'izay koa ireo olona tsy manan-katao mitangorona be da be ao ireo e! Efa tapitra hoe? Sao dia hifindra any amin'ny tokantranon-dry zareo ao koa mantsy ny bekorotana anay mpiray tampo ato. Zao no mahafaly an'lah. Za ndray amin'lah diso. Dada sy Neny ny diso niteraka olona tsy mba mahay mifanohana sy mifanara-tsaina e! Olona tia tena sy tsy mieritreritra afa-tsy ny hiady. Dia ahoana faly nareo izany izao? An? Mahagaga ny mbola mampitangorona ny olona nefa zavatra efa tsy mahagaga intsony izany ady sy korontana ady izany. Ao fa rehefa lafo izany dia vary ireo dia omeko ny anjaranareo e. Zao dia zao reo namidin'ny lahy. Ka maty antoka letsy raha zao. Za ange tsy nieritreritra hoe tsy hameha ny anjaranareo fa ahodiko fotsiny aloha e. Amin'izay mba bebe ny tompony. Afaka mifanao taratasy mihitsy tsika. Ka tsy maintsy anao ka! Fa zany aloha eo ihany fa mbola misy vola afaka hitondrana an-dRanjoky any amin'ny dokotera ange aho e. Za aza any anina ary tsy izao hifanahirana eto a! Eh, tsy manany any aho fa matotra be zany ka. Aleo mihitsy aloha nareo entina any amin'ny dokotera sao mba misy tsy norme any aminareo any. Eh, jereo anie ty ahianareo e. Tena marina tokoa aloha izany tenin'i Tsinjo izany e. Za tsy maneno izany fa migoaka kely fotsiny a! Ka ohatran'ny efa ela ihany nareo no hitako tsy afa-kohaka a! Na amin'ny alina aza misy fotoana rehatra aty aminay. Efa hoe tsy maninona aho fa aza ahodina eo ny resaka e! Raha za hoe nena indray, zao ve moa ny fiainana dia tokony hampatavy e! Kely loatra ny raha nataonao ny fomba izany. Mahery loatra izany afo izany. Ela loatra izany koba aina izany. Nobataina sahady ve? Io ve tsy mbola manta? Izao ny fanaovana azy mba tsara be ny tsirony. Arotsaka anaty vilany ny koba aina iray fonosana 35 grama. Arotsaka ny rano iray vera. Aroharoana tsara hifangaro. Apetraka eo ambony afo malefaka. Aroharoana tsy mijanona. Rehefa mangotra tokana, dimy minitra aorian'izay dia bataina fa masaka. Maka ny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko koba aina foana. Tsara be ny koba aina namboarin'i Neny, lehilahy mbola mpino. Koba aina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Ah, ok zay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah! Io amin'izay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora, doubler ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Deconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money tolotra misy bebe. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande original. Vaolinina, manitra be sady mandoatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Ka na za koa ary ity tsy mahita lazaina ko. Zao tokoa ilay hoe mipetraka amin'ny tanàna misy fianakaviana. Raha tsongo loha ny fiainan-tokantranonao dia akorotany. Taiza kosa moa no nisy nanakorotana anao teo? Fa tsy zareo foana no mampifanditra antsika eto. Antalana ny anao izany no te hifanditra amin'izany ko. Sao dia heverinao fa hadino koa ary ny nangalaran'ny anadahinao ny vola tokony hividianako tomobil. Ny fanomezanao antsokosoko zavatra ho an'ny zokinao ka mivelona tsy miasa lava izao tokony hampilamina ahy. Ianao no mila vaniny sy mikorotana amin'ny zavatra tsy misy dikany eo. Ary izany volanao izany hoa efa hoe nindramin'ilay namako dia ho averiny fa miandry kely fotsiny. Miandry kely mandra-poviana. Bon, ho eto amin'izany namanao izany ary aho e. Hum, tsy afaka ny hitondra anao any aho. Satria mandainga ianao. Ka ny olona ve efa sahirana mitsabo marary dia mbola adalainao amin'ny tsy fahatokisanao ihany e? Henjana aloha ianao ity raha handainga ka. Tsy haiko fotsiny hoe haharitra mandra-pahoviana satria tsy maintsy ho fantatro ny marina. Ary tsy hanaiky intsony aho amin'izay fotoana izay. Ie, dia mandra-piandry an'izay fotoana izay dia aleo aloha mba hiaina milamina fa aza korontaninao foana ny lohako. Ianao vady tokony mba hanohana sy hanome fitia indray ity no migidragidra ato foana. Kiso izany moa ny anaran'ity tanàna ity ko inona ny olana? Ragidra. Inona indray hono izany ny olana nisy teo amin'ny tavoahangy mandehandeha sy le mpanefoefo ao an-tsaina? Oh Rija, vadiko ianao an, dia ireny anadahako. Samy tiako sy mankarary ahy nareo, ka miangavy anao aho tsy hanaratsy sy handrabiraby olona ohatran'izany an. Fa angaha diso izany? Raha izao aloha no mitohy ry Salohy a! Humm, tsy haharitra ela intsony ity tokantranontsika ity. Eh, tsy haiko ianao raha miombon-kevitra amiko e. Sady efa tsisy zaza hitazona ihany firy taona izay. Aok'izay ravaka. Efa mitsabo ange isika e. Efa narary ela hono izy e. Nanafina aretina foana hatramin'izay. Eny e. Fa efa manao ny asany ny dokotera. Tsy hitako izay mampitomany sy mampiasa saina be an-dry ohatr'izao. Inona ankoatra ny mitomany moa ny azoko atao ry Salohy a? Vadiko marary mafy mila fitsaboana. Izahay tsy manana fidiram-bola na miarahaba kasasarana mahita ho an'ireto zaza. Karama sasa lamba indraindray vao misy. Ao ve fanampiana eo reny amin'izany e? Potika tanteraka aho ny avokavony. Efa. impiry nitenenana an'io toaka ataoko io moa izy ry Salohy fa tsy nihaino. Tsy vitan'izay mampitondra mangidy anay amin'ny gidragidra ny mizaka ny mamy fa izao koa mbola izay ihany no miara-mizaka ny vokatry ny hadalany. Fa antoko foana iny hadalana hendry e. Tsy maintsy manao izay hahasitrana azy aho nefa tsy haiko izay atao. Ho aiza akia aho? Tsy hamela anareo irery aho fa aza matahotra ndry. Ny tsinjo koa aza mba efa nahatsapa ny tsy nety nataony dia iny efa miezaka manary tsarony iny. Ohatran'ny mahakivy ange ilay lazain'i dokotera ry Salohy e. Tsy misy an'izany fa mba manàna finoana dia mivavaha ho azy e. Sady hoe ohatran'ny ohatran'ny arakaraka ny nitondrana azy tany amin'ny dokotera akia vao mainka miombo ny aretiny a. Izy ilay nanafina an'ilay izy hatramin'izay no nahatonga an'io akia. Tsy zakany intsony ilay izy dia. Ah, Bavy, salama tsara? Firy andro ianao izay no tsy tazatazana mihitsy? Niasa be foana ary miarana. Ohatra e. Eh, Salohy. Salohy. Maninona raha maka rivodrivotra tany ihany aloha ianao e? Mamay be dia haka satroka aho. Koba aina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Tody avy aiza? Nosoratany Haingon'ny Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.